hevitra, politika, fandarana, iarahana amin'ny Fondation Frédéric Chebert na ny FES. Arahanao eto amin'ny Real TV Madagasikara ny zoma fahavalo amby roapolo ny volana aogositra taona roapolo sy roa arivo amin'ny valora latsaka fahefany alina. Ady hevitra politika mifanindry an-dalana amin'ny fivoahan'ny gazety boky politika izay mitondra ny lohahevitra hoe fahaleovantena, enimpolo taona ny fanantenana, enimpolo taona fahapotehana. Ady hevitra izay ivanianan'Andriamatoa Denise Alexandre Lahiniriko mpahay tantara, ramatoa Zorandriamaro mpandalan'ny miralenta sy ny fampandrosoana. Fa eo ihany koa ramatoa Olivia Rajerson mpahay lalàna ary Andriamatoa Raoto Andriamanambe izay tonihan'ny fanoratana ny gazety boky politika. Aza donona ary ady hevitra politika iarahana amin'ny FES eto amin'ny Real TV Madagasikara ny zoma fahavalo amby roapolo ny volana aogositra taona roapolo sy roa arivo amin'ny sivora latsaka fahefany alina. Anasananao ary anaraka izany.